Olijanona eo amin'izay vaovao politika izay hatrany isika tsy mbola tafiditra. Tao anatin'ny governemanta ny repoblika fahaefatra ny fikambanana hiaraka isika. Tonga teny amin'ny Carlton Anosy ary nilaza fiamara-dia amin'ny maro anisa ny solombavambahoaka hiaraka isika. Fanazavana izay entin'ny indrindra ny depioté Andrianandraina Théophile lehiben'ny vondrona parlemantera hiaraka isika. Ka raha tonga ireo namana izay mitaona ny vahoaka hitarika ny vahoaka egny an-dalambe hanonga mpanjakana, zany aloha dia tsy amin'izay mihitsy aho satria ohatra ny fanambakana zany. Fa raha tokony ho izy maninonareo olonareo a, olonareo ange ny filoham-pirenena amin'izao fotoana zao, dia miara mitondra tamin'ireo olona zay milaza hoe mahita n'lay raharaham-pirenena tsy mandeha amin'izao, miaraka atao amin'ny fitonana teza mihitsy, maninona tsy mifampiresaka, aongana dia ahoana ndray koa ny zavatra hapetraka. Dia raha antsika nahita regny tamin'ny fitoranana teteza mita regny fa lasa tena miha ny hitsoka anaty lavaka ny firenena. Jereo ny olona nytendrena tamin'iregny, mbola ho regny ndray ve no haverina? Zahay aloha satria misy mieritreritra hoe assemblée constituante, zahay aloha tsy d'accord an'izany. Fa maninona raha miandry ny fotoana ny fifidianana, roa taona ange dia tonga ny fifidianana? Fa maninona manomana an'izao ireo olonareo na manome hevitra ny filoham-pirenena mba hahafahana hampandeha tsara ty firenena ty, mba fantatry n'ireo olonareo moa ny manjoro vahoaka any ivelan'ny teneny vohitra zay tabatabandreo eto ty? Fitondrana ara-dalàna ne misy amin'izao fotoana zao, dia mbola haverina amin'ny tsy ara-dalàna koa ve? Ka za zany mba manao antsoavo anareo zay manao mitarika ny vahoaka hidiny eny an-dalambe, zay hitarika ny hoe hanonga mpanjakana, oka mba tsy ho zany intsony no tokony haseho eto amin'ny firenena zany.